olona raiky ambe folo no kakeriny alika voalaza fa rombotra tao amin'ny fokotany tsararanonosy kely ny alakamisy teo efa nahazo fitsaboana sahazy azy avokoa izy ireo ankehitriny. Ny gadona teta tapo-tanàna ny Mahajanga ny ministry ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovain-jafy ny aino sy naka ny hevitra ireo mpisehatra ara-tontolo iainana ireo. Ny alahady voalohany volana martsa ho avy izao no fisokafan'ny taona Mpanjono Makambo manerana ny Madagasikara teto Mahajanga nataony fanamariana izany. Tsy maintsy fehezana ny fiparitahan'ny basy sy ireo fitaovam-piadiana hafa eto Mahajanga manomboka izao hoy ireo tompon'andraikitra. Zoma fa 20 ny volana febroary 2024 miarabantsika rehetra ny tokantrano any tokolasy tokovavy tonga soa atao anatin'ny fotoanany fampalalam-baovao atoandro ny radio telenakay koa manasantsika rehetra anaraka ny antsiprim-baovao hatramin'ny farany. Ny trangam-piarahamonina avy hatrany no isataratsika ny vaovao amin'izao atoandro izao. Olona maromaro no voakaikitry ny alika teny amin'ny fokotany ny tsara rano nosy kely. Raha ny fanadihadiana ataon'ny mpanao gazety dia alika romotra io nanaikitra olona io ary tsy maintsy manaraka fitsaboana eny anivon'ny hôpitaly ireo olona rehetra izay voakaikitry ilay alika. Nisy ihany koa ny toromarika izay nomeny mpitsabo amin'izao fotoana izao. Tsy tokony anao dokotera tena ireo olona izay voakaikitry ny alika fa tokony anantona avy hatrany ny tompo-pahasalamana ijerena ny zavamisy mikasika ny toedrarà amin'ny kaikitra alika izay. Nanao ny fanadiadiana mifandraika amin'izay vaovao izay sitraka ranon-jatovo. Olona raiky ambe folo miampy biby fiompy no nokakeriny alika rombotra tao amin'ny fokotany ny tsara ranonosy kely ny alakamisy fa 17 ny volana febroary teo. Tao ny olon-dehibe ary nisy ihany koa ny ankizy raha ny fanazavana no entiny nisy fokotany ao an-toerany. Raha vao nareny zavamisy nisy fokotany dia nandray andraikitra avy hatrany niaraka tamin'ireo vatandehilahy tao an-tanàna. Maraina be zany izy io efa de nisy alika zany rombotra tety anaty fokotany taty de nanaikinaikitra olona maro aloha le olona voakaikitra, misy zaza, misy ny olona lehibe. De rehefa voakaikitra moa reny olona reny de nalefa naingana nandeha any manara-penitra. Ny tenako mihitsy moa no nandefandreo mandana mandeha any manara-penitra ianareo tsabona malakilaky. De le alika ndray zany nandositra moa izy moa fa alika zany nandositra de nenjehana tsy hita tany nandanany rehefa aveo fa nandeha any tsara rano ambony any ndray nanaikitra olona tany koa eny koa nanaikitra omby aby izy ary misy omby koa zany voakaikitra taty aminay taty voakaikitra n'io alika io. De ny atoandro satria ny tovolahy rehetra mihitsy zany nandeha efa nitenenina de nandeha nanaraka n'io diany alika hoe aiza raha le alika aiza le alika azo misy zanakandreo koa moa zany zaza naratra tamin'izy io. De tratra zany le alika ny atoandro de vonona de tapana lohany de le alika niady taminazy ny kekeriny reny koa zany ny samborinay koa zany reny fa so de reny ndray zany lasa horomotra rehefa aveo amin'ny eritreritra nay fa zay moa tsy dokotera fa tonga de fa niraisinay zany zay andraikitra zay. Nisy ny fampandrenesana avy hatrany ireo tompon'andraikitra ka alika misa efatra no nitapahan-doha raha hoan'ny fokotany ny tsara ranonosy kely manokana. Ny maratra moa zany tam'le izy de fa maro be. Ary zay vao alohan'izay anao an'izay zavatra zay zany alohan'izay hoe mitondra an'le olona tany amin'ny dokotera sy anao an'izay moa zay niteny tamin'ny préfet. De préfet niteny Antsovy tenendreo Bemasy ndray zany niteny hoe zay tsy tompon'andraikitra amin'le izy fa vétérinaire. De nandeha tamin'ny vétérinaire zay de rehefa reo moa niteny andeso manara-penitra le lohan'ny alika reny de nentinay tany de manara-penitra ndray zany miantso an'le vétérinaire tonga teo daholy de zay moa niara-niasa tamindreo teo nanao an'le de hoe alefa any Antananarivo alefa any Antananarivo zany le any amin'ny Institut Pasteur le lohan'ny alika ohatran'izay zany. Ny maraina ny zoma fa 20 ny volana febroary teo kosa dia mbola niverina ny amin'ny hôpitaly manara-penitra ireo olona misy 12 ireo ho hiatrany nisy fokotany ary tsy misy ahina intsony ny fahasalaman'izy ireo. Ny fanamafisana ny fandriampahalemana sy ny ady amin'ny tsy fandriampahalemana atao anatin'ny faritra Boeny kosa
nisy ny famorina ireo alehibe ny fokotany, nisy fokotany ny marimarina kokoa sy ireo olombe fidy atao anatin'ny faritra boeny izay nataony tompon'andraikitra misahana ny fitaovam-piadiana eto Madagasikara. Anisany navohitra tao anatin'izany ny fampatsahivana ny lalàna amin'ny fitazomana ny basy sy ihany koa ny fametrahana ny lamina izay tokony apetraka ary ny fanambarana ny pitsopitsony rehetra raha ohatra ka maniry ny tehitazona ny fitaovam-piadiana na ny basy ny olona iray teny amin'ny bloc administratif eto Mahajanga no nanaovana izay fivoriana izay hoarantsika ary ny fanampanazavana. Tsy maintsy fehezina ny fiparitahan'ny basy sy ireo fitaovam-piadiana hafa eny am-pelantanan'ny olom-pirenena manerana ny Mahajanga mba ahafahana mampitombo ny fandriam-pahalemana. Nampahafantarina an'ireo tompon'andraikitra eny ifotony ny lalàna sy ny tokony atao amin'izany mba ahafahana miroso amin'ny ara-dalàna. Izy io moa zany dia ny fifehezana ny fiparitahan'ny basy eny am-pelantanan'ny teratany zany dia ahafahana ihany koa zany manampy amin'ny fifehezana ny fandriam-pahalemana eo amin'ilay faritra anankiray. Noho izany zany dia ny ataontsika hoe ny laminasa nanomboka amin'ity taona ity zany dia misy zany karazana ataontsika hoe taratasy manokana na imprimé zany entina androatana zany manampy an'ireo ataontsika hoe ireo taratasy mahazatra na amin'ny procédure ozintsika zay any ministèren'ny intérieur dia misy zany ny atao hoe imprimé ahafahana zany manao na mampiditra ireo olona rehetra manana basy ao anatin'ny antotanisy amin'ity taona ity zany tota taratasy zany dia misy sary ary misy ihany koa numéro-ny karapanondro ny olona tsirairay aby. Ny voalohan'ny volana janoary ka hatramin'ny 1 martsa ny fotoana fanavaozana isan-taona ny taratasy fa ahafahana mitazona fitaovam-piadiana ho an'ny olon-tsotra. Entanina ny rehetra izay voakasika izany. Ny antony moa iarahantsika mahita malala amin'ny mikasika ny fandriam-pahalemana. Etona ny solitena ny préfecture de Mahajanga dia manentana anareo rehetrarehetra izay mana fitaovam-piadiana fa tsy basy rery ihany zany fitaovam-piadiana rehetra dia mba hanantona reny bureau district reny préfecture mba hiditra misehatra ny ara-dalàna satria tsy fanara-dalàna dia iarahantsika mahita fa tsy mety zany. Tanyntsika ty Madagasikara re tompoko dia tany an-dalàna. Teto amin'ny efitrano fivoriana bloc administratif Ampisikina no nampahafantarina an'ireo sefokotany sy ny ben'ny tanàna izay tompon'andraikitra ara-panjakana eny ifotony ny fitantanana an'ireo fitaovam-piadiana ny alakamisy 17 febroary maraina. Eo amin'ny tontolo an-dranomasina sy ny jondro no anoizantsika ny vaovao omaly lakamisy fa 17 ny volana izay diavintsika ity no nanaovana ny lanonana ny fanokafana amin'ny fomba ofisialy ny taom-panjonoana makamba atao anatin'ny faritra boeny ary manerana Madagasikara no nanaovana ny fanokafana. Tonga teto Mahajanga omaly ny sekretera jeneraly misahana ny jono eny anivon'ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jono eto Madagasikara. Atao anatin'izany dia nisy ny etsika sy ny lanonana tsotsotra hoentina nanamarika amin'ny fanokafana amin'ny fomba ofisialy ny taom-panjonoana makamba eto Madagasikara. Ny alahady voalohan'ny volana martsa 2024 izao ny fisokafa ny taom-panjonoana makamba manerana ny Madagasikara. Teto Mahajanga no natao ny fanamariana an'izany ny alakamisy 17 febroary tolakandro noho ny fananan'ny Mahajanga n'ireo orinasa maro mpandraharaha eo amin'ity sehatra jono makamba ity. Fantatra izao fa mbola ny fanondranana makamba sy ny vokatra makamba no mitana ny laharana voalohany amin'ny fampidirana vola vahiny ao amin'ny kitapom-bolam-panjakana. Raha ny fiarina aloha io moa zany efa hitantsika teo dia fitantanana maharitra moa zany efa natao hatramin'izay dia mizotra amin'izay foana tsika hatramin'izao ka dia ataoko angamba tokony ho tsaratsara noho ny teo angamba ny vokatra amin'ity taona ity. Io moa zany tsy ho vitan'ny ministera rery ny fitantanana n'ity ranomasina ngezabe ity ary misy toerana ary mbola tsy hananan'ny ministera mpiasa kory miankadre an'ireny pêcheur reny ka zay ny ilanan'ireny fiarahana mitantana reny zay tsy misy anay zany mba zareo manohy an'ilay asa. Io moa zany mila taizana zany ny mpanjono betsaka ny lalàna amin'ny fea betsaka ny tsy malala ka dia anjaran-jareo zany mba mampita an'ilay izy tonga any amin'ny mpanjono mba ahafahantsika mitantana ny arenantsika ny ranomasina io ho aharitra zany.
Ny voalohany volana desambra ka hatramin'ny faran'ny volana febroary ny fotoana omenan'ireo akamba ahafahany mampitombo taranaka antony fanakatonana ny jono isan-taona. Nisy ny fampiratianan'ireo orinasa izay mandrara akamba eto Mahajanga tamin'ity fotoana fanamariana ny fanokafana ity. Fanandalo teto Mahajanga ihany koa ny ministry ny tontolo iainana izay nanao fakakevitra sy nitondra ihany koa ny vahaolana amin'ny fanatsarana sy ny ady amin'ny fiovaovany toetry ny andro eto Madagasikara. Ny faritra Boeny rahateo no anisany ihany koa faritra iray manana ireo toerana mahasarika mpizahatany. Raha tsy laza toy ny akarafantsika amin'izao fotoana izao dia nisy ny fambolekazo ataony inenivy ministera ny tontolo iainana sy ny fampiroboroboana eto amin'ny faritra Boeny. Lasa any an-toerana ny mpanao gazetinay manaraka ny zavamisy any an-toerana fa ny ako ny fakakevitra sy ny fifampiresahana ady amin'izay faripahany ala izay no tateriny mpanao gazety aminao anatin'izao fotoana ny fampalalam-baovao izao. Noenoiny ny ministry ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana Lovanjafy avokoa ny etaeta sy ny olana ireo mpisehatra maro ao anatin'ny tontolo iainana eto amin'ny faritra Boeny. Ho atsaraina ity sehatra ity hoy izy ka amin'ny alalan'ny hevitry ny tsirairay no andraisan'ny ministera fanapahan-kevitra tamin'ny alalan'ny atrikasa kosa no nahafahana nanao izany. Raha ny atrikasa natao aloha dia ny zara ho groupe moa zany ny mpizaika tato dia samy nanome ny heviny ary tonga amina indicateur de performance mihitsy ahafahan'ny ministera mijery hoe inona ny ezaka vita mandritry ny herintaona na mandritry ny volana vitsivitsy ao anatin'izay tanjona izay apetrak'izay. Zava-dehibe ny ananan'ny ministera n'izay indicateur de performance izay satria izay no tena ahafahantsika mijery hoe miroso tokoa ve ao anatin'ireo tanjona izay ifametrahany. Dia anisan'ny napetraka ihany koa zany tao anatin'ity fihaonana tandroany ny fanomezana mari-pakasitrahana ireo olona na fikambanana izay nanampy ny ministera tao anatin'izay fametrahana amin'ny tanjon'izay tsy ny fambolekazo ihany fa na ny fampiarana ny lalàna na ny fitaomana ny olona. Zava-dehibe manko ny ahafantarana fa ny politika atsika dia iarahana amin'ny malagasy rehetra ka mila taonina zany ny hery rehetra eto amin'ny firenena. Dia misy eto amin'ny faritra Boeny orinasa olona mpitantana ara-panjakana izay tena nanampy an'ny ministera ary mbola akasitrahana tanteraka. Anisan'ny nahazo mari-pakasitrahana io ny prefet-ny Mahajanga, ny lehiben'ny faritra Boeny ary ireo maro samihafa. Amin'ny tsy anio ety dia ho isy ihany koa ny fidinana ifotony ho atao any Akarafantsika izay nahitana fahamaizana maro tamin'ny taona lasa iny. Misy tokoa ny andraikitra ho raisin'ny ministera dia voalohany indrindra aloha ny fidinana ny fotony izany hoe no ataoko rapitso dia tena hidina hijery any Akarafantsika sy ny manodidina ny olana izay misy fa eo ihany koa ny vahaolana satria efa namboly azo be dia be ny tao Akarafantsika ny arahana tamin'ny direct sy ny ministera fa eo ihany koa zany ny fijerena hoe inona ireo vahaolana hafa izay efa misy tsara mbola tohizana. Eo ihany koa ny fijerena izay nolazainao teo hoe resaka mpifindramonina izay io olana io dia tsy olana eto amin'ny faritra ihany fa tena olana manerana ny Madagasikara zany hoe manomboka izao tsika dia efa maro ireo mpifindramonina noho ny fiovan'ny toetrandro. Nandritra ny fahatongavan'ny ministry ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana Lovanjafy teto tampon-tanànan'ny Mahajanga no nahafantarana izany. Atrikasa izay notanterahana ny alakamisy 7 ny volana febroary taona 2024 tao amin'ny Bobabitry. Manambahiny ny fotoanan'ny fampalalam-baovao amin'izao atoandro izao. Ry zareo avy ao amin'ny syndicat kristianina malagasy eto Mahajanga. Eto indrindra hitantsika ny Andriamatoa Jean de la Croix izay filohan'ny mpamorona ny fikambanan'ny syndicat kristianina malagasy sy Andriamatoa Eugène izay sekretera général ny fikambanana teo aloha. Izy ireo no resadresaka amintsika atao anatin'ny fotoanan'ny fampalalam-baovao. Fa mialohan'izay miarahaba anareo tompoko tonga soa atao anatin'ny fotoanan'ny fampalalam-baovao. Miarabanao misy misy ny fikambanana syndicat kristianina malagasy. Tsara ho ampahafantaritsika ao an'ny mponina Mahajanga inona marina io fikambanana io. miarabanao Monsieur Willy dia miaraban'ny namana Eugène koa dia miaraban'ny mpiaino rehetrarehetra sy mpanara-maso ny télévision. Tonga eto zahay zay anisan'ireo hoe lohandohany namorona namolavola ny fisian'ity syndicat ty eto Madagasikara
sy eto Mahajanga. Dia inona ny antondrina eto tonga eto a mba hiantso ny mpikambana rehetra, ny anentana ny mpikambana rehetra, tsy mifidy na ny mpikambana taloha na ny mpikambana ankehitriny, tsy misy ankanavaka de antsoinay zany a mba ho tonga amonjy fivoriana miaraka. Raha ampitso folakandro mbola ho lazainy namana eugène eo ny organisation momba an'izay a fa izahay manentana atsika rehetra aza misy misalasala na mpikambana tany aloha ela be tany a ka mbola velona any mbola misy eto amin'ty tanàna ny Mahajanga ty na ny sy ny manodidina, na ny mpikambana ankehitriny, na ianareo atao amin'ny birao taloha na ianareo amin'ny birao ankehitriny, de tsy manavakavaka mihitsy a fa asaina isika rehetrarehetra, antsoina isika rehetrarehetra ho tonga amonjy an'io fivoriana io. Zava-dehibe satria na de ny fampiarabantsika tratry ny taona fotsiny aza fa ela tsy nifankahitantsika izay efa zava-dehibe. Ifanatry tava, itapatapakahitra, andinika miaraka ny hoe aiza ny lalana sy fomba ampiroboroboana an'ity syndikatsika ity, ity fikambanantsika ity a. Zany ny antony iantsoana antsika rehetrarehetra ka aza misalasala fa tongava ry namana rehetra, ry camarady syndicaliste rehetra, avy daholo anareo. Ya Andriamatoa secrétaire général ny fikambanana, ahoana sy ahoana ny fandaharam-potoana ao anatin'izay fivoriana izay, aiza ny toerana anaovana azy dia amin'ny firy ny tokony tonga eny ny mpikambana? Eny misaotra anao na me fitenenana araka ny voalazany président fondateur teo zay dia izy moa eto mandalo ka amin'ny fandalovana io zany no ararotina anaovantsika ny fivoriana io. Miala tsiny raha ohatra ka misy fiovana kely ny ora zay nomenantsika, fa ny fivoriana dia ao amin'ny toerana ao amin'ny collège normal ihany, fa ny ora dia naroso amin'ny roso sasany, amin'ny roso sasany tsy diso zany tsika tokony hanompoka ny fivoriana, satria zao ny antony nanovana n'le ora. Misy investiture ny ray aman-drenitsika ben'ny tanàna amin'ny telo ka tokony tsika mba hanaja an'izany zavatra zany satria itsika dia miara-miasa amin'ny fanjakana, ka ray aman-dreny io premier magistrat de la ville io antsika eto mendrika angamba raha tonga mba tonga tsika hanolotra azy amin'izany investiture atao amin'izany. Ko dia zay no ampilazanatsika rehetra mpikambana araka ny fiangavian'ny président teo mba tongava reo tompoko fa misy zavatra vaovao entin'ny président tsara ho fantatra io, ary mba hifankahitana koa ho an'izay tsy nalala hoe iza moa ny fondateur ny Secrima, satria ny traikefany teo aloha dia ory sy Ngawili zay hoe vilany benandro pelika izy io tsy lany kokokany, ka dia manantena fahatongavanareo tompoko. Misaotra betsaka. Fanitanana farany ho an'ny filoham-pamorona ny fikambanana. Izay manamafy azy zany a fa isika amin'ny maha-olo-pirenenantsika raha ampitso misy lanonam-be eo amin'ny hôtel de ville ny investiture ny ben'ny tanàna vaovao, de zao isika tsy hanao vato manoharena, isika rehetrarehetra de manome voninahitra azy, manome azy sy voninahitra ny ben'ny tanàna ka tsy ataosika ambanin-javatra le fotoana zay fa raha-mpanjakana napetraka, fa ny fivoriantsika alefa alohaloha fotsiny amin'ny roa sasany toy zay amin'ny telo araka ny message zay fa nalefa aminareo amin'ny telefona, de amin'ny roa sasantsika mba tongava maro be tsika rehetra ianareo rehetrarehetra zay tany aloha sy amin'izao fotoana zao a ny kambana ao anatin'ity syndicat ty tongava daholo ndao mba ifampiarahaba fa ela tsy nifankahita, ifampiarahaba tratry ny taona. Mankasitraka tompoko.
isaorantsika ry zareo avy ao amin'ny sikrima na ny syndicat ny kristianina malagasy eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga nahitantsika ny Andriamatoa Jean de la Croix izay filoha mpamorona ny fikambanana eto ihany koa ny secrétaire général teo aloha eny anivon'ny fikambanana Andriamatoa Eugène mankasitraka anareo nanaiky ny vahiny tato anatin'ity fotoana ny fampahalalam-baovao ity. Saotra tompoko. Fatoizantsika ny vaovao misy aloha ny filazana izay vaorantsika eto am-pelantanana amin'ity atoandro ity vakitsika vetivety rehefa avy eo miverina eto indray manohy ny fotoana ny fampahalalam-baovao. Amin'ny finoana sy fanantenana ny fitsanganan'ny tena amin'ny maty no ampandrenesinay ianareo fa ny avy malalanay rakotony Rina Etienne na idadany Mira na mpivarokazo tao Manjarisoa dia natsony iray ojany aminy ny alarobia faha 20 ny volana febroary taona 2024 teo rehefa ny vahiny raika amin'ny 70 taona teto an-tany ny manao ny filazana ny vadiny Ravololonoro Verolalao ny zanany Andriambololonariniaina Roger sy Mirana rakotony Rina Mamiasina rakotony Rina Notahina ny zafiny Rudi Miti Roy ny raitapo aminy ny raitapo amin'ny vadiny ny fianakaviana manontolo ny fokotany Ankerana Kadindramamy ny fokotany Ambodrakitra Ambohimanga ny fokotany Miadana Ambohimanga ny fokotany Manjarisoa Mahajanga ny fiangonana FJKM Miadana Anovozantsoa Ambohimanga ny fiangonana FJKM Zona Vaovao Mahajanga ny sampana fifoazana Zona Vaovao Mahajanga ny sampana tanora kristianina Zokony tanora vaovao Mahajanga ny fikambanana Zafiny Arivo Manjarisoa Mahajanga ny razana dia hiala ao Ankerana Akatindramamy lo 2 as 18 CA ny sabotsy fa 7 ny volana febroary amin'ny 7 ora maraina entina nomezam-boninahitra n'Andriamanitra ao amin'ny fiangonana FJKM Miadana Anovozantsoa Ambohimanga avy eo dia apetraka ao amin'ny fasandrazany ao Ampandrana Ambohimanga hoy Jesosy taminy izao ny fananganana ny maty sy fiainana izay mino ahy na dia maty aza dia ho velona indray ary izay rehetra velona ka mino ahy dia tsy ho faty mandrakizay. Jaona toko fa 12 andiny fa 5 ka hatramin'ny fa 4. Fisaorana amin'ny finoana sy fanantenana amin'ny fitsanganana amin'ny maty no hanaovanay fisaorana ho anareo rehetra tonga ny dododo sy nanotrona anay tamin'ny fahalasana ny ava-malalanay Cliberson nateo aza ny oranandro tsy ho voavalinay fianakaviana no nataonareo taminay fa Andriamanitra manakare-pahasoavana ne no hamaly fity sy soa ho anareo jiaby. Saotra tompoko. Filazana Antony fitsirihana ara-teknika ireo fiara-panjakana visite technique des véhicules administratifs tapaka nandritra ny filakevitry ny gouvernement tany 24 ny volana septembre taona 2024 fa tsy maintsy hanaovana fitsirihana ara-teknika ireo fiarakodia-panjakana rehetra efa nisany nanatanteraka izany ary mbola betsaka ihany koa ireo mbola tsy navita izany misedra olana ireo fiara-panjakana tsy manana carte grise sy antota taratasy ho amoray ny fobe fitsarana fiarakodia ny fanatanterahana izany raha toka misy ny taratasy voamarina ireo tompona andraikitra fa fiara-panjakana ampiasailay ministera na départementa tokoa afaka miantso ny lara telefôny ireo ivitoerana fitsarana fiarakodia na centre de sécurité routière akaiky azy izay efa naparitaka ametrahana ny fotoana na rendez-vous anaovana ny fitsirihana ara-teknika amin'ny fiara marina fa tsy andoavam-bola ny fanaovana izany laha tokana ny aina natao teto Mahajanga any 17 ny volana febroary taona 2024 ny manao ny filazana lehibe ny fobe fitsarana fiarakodia. Avis de recherche araky ny andininy fa 570 ny lalàna 2016-020 tamin'ny 12 aogositra 2024 momba ny ady amin'ny kolikoly ny bureau mahaleo tena iadina amin'ny kolikoly Bianco dia manainga ampitandro filaminana amin'ny fikarohana sy fisamborana n'Andriamatoa Arzaka Rabekoto Raoul lehilahy mizaka ny zopirenena malagasy teraka tamin'ny 4 janoary 2017 tao Antsirabe zanaka Rabekoto Raymond sy Rasoa Mampijanona Angèle tompony karapanondry laharana 112 991 006 109 tamin'ny 26 juillet 1984 tao Miarinarivo Itasy izay tale generalin'ny Knaps teo aloha. Ny Bianco dia miangavy ireo rehetra manambaovao mikasika azy mba hiantso ireto laharana ireto
020 20 459 52 020 22 489 82 033 02 033 54 600 00 na koa amplazy ireo sampandraraha misahana amin'ny fitandroana amin'ny filaminana. Ilazana isika rehetra eto Mahajanga sy ny manodidina fa isy fitsaboana maso ataon'ireo dokotera mpitsabo maso avy any Antananarivo eny amin'ny CSB2 Belbak ny zoma 7 febroary 2024 avy izao amin'ny 9 ora maraina. Toerana CSB2 Belbak Mahajanga. Isy solomaso voatokana midy amin'izany, vita eo no eo. Isy fanafody sahaza ho an'ny tsirairay, isy torohevitra sy fikolona. Fitsaboana momba ny maso, mandeha ranomaso lava, menamena maso, marary andoha lava, mivonto maso, tsy mahita lavitra na akaiky. Mifampilaza ary, saram-pizahana 3,000 ariary. Fisaorana, ny vadiny, ny zanaka aman-jafiny ary ny fianakaviana manontolo dia maneho fisaorana sy fankasitrahana nareo rehetra izay nidodododona nampionana sy nampahery anay tamin'ny namoizanay ny ava-malalanay tompoko vavy Revson Jacqueline tamin'ny sabotsy 12 febroary 2024. Isaorana eto ny fokotany manga sy ny mpiaramonina manodidina, ny fiangonana FJKM Ziona Vaovao, ny fiangonana Adventista Mahajanga be, ny CRI NFP sy ny CEG Mahabibo, ny fikambanana FFT sy ny Sojabe, ny fikambanana mpianakaviana, ireo tapaka sy namana tsy mahafoy. Andriamanitra ny fiadanana ne amalisoanareo rehetra. Ialana tsiny izay tsy tratra ny fampandrenesana noho ny afenondrano be loatra. Ny manao ny filazana dia ny vadiny Rabe Saada Donné Marc, ny zanany Rabe Saada Bienvenue, Rabe Saada Dorothée, Rabe Saada José Marc sy Priska, Rabe Saada Sidonie, ny zafiny Erny Menjanahary Lovanali, Rabe Saada Nassim, Henkadja Rodrino, Sambalis Kevin, ny fianakaviana manontolo. Izay aloha ny kasika ny filazana fa mbola ao averintsika rehefa aveo. Misy ny fiantsoana fivoriana ataon'ireo mikambana ao anatin'ny fikambanan'ny zanaka sakalava eto an-tampon-tanànan'ny Mahajanga, ny fiantsoana fivoriana ho an'ny mpikambana sy ho an'ireo rehetra izay maniry ny te hiditra ao anatin'ny fikambanana. Misy araka izany ny fanentanana sy ny resadresaka nataon'izy ireo ho an'ny mponiny Mahajanga amin'ity atoandro ity. Horantsika avy hatrany azy. Ya tonga eto ny filongoaben'ny sakalava eto Madagasikara ka misaotra ny RTN nandray zahay amin'izao fotoagna zao. Ny avianay eto dia voalohany dia alohan'ny ilazagna tegna izy dia isaorantsika aloha Andriamanitra, Zagnahary, ny razagna indrindra izay fiaday manakasy ny tompony boiny. Manaraka zay dia manao mbola tsara akorialy atsika jiaby zay manaraka aty fandaharagna aty ny tegnanay ka natongavanay araka voalaza teo dia hoe magnentagna atsika jiaby sakalava na tsy sakalava zay efa niaraka amin'ny filongoabe sakalava hatramizay dia mba ho tonga hamonjy fivoriam-be atao amin'ny dimanche ho avy zao amin'ny collège normal manomboka amin'ny 3 ora tsy diso ka via maro atsika fa zava-dehibe mikasiky boanany 2020 zay hanomboka amin'ny 3 4 5 ho avy zao ka atao amin'ny fitima no io boanany io. Magnaraka zay amin'io ihany koa no anoloragna ireo bureau national vaovao hitantagna ty fikambagna ty ka mangasitra ka mankately ary magnantegna zay fa ho avy maro anareo na efa mpikambagna na tsy mbola mikambagna amin'ny dimanche ho avy zao. Sotra tompoko lahy mankasitraka tompoko vavy. Miarahaba moa fa vitan'ny namagna teo aloha nefa ny mbola ampina ihany. Miarahaba atsika jiaby an-tragno agny akory nareo. Ka tonga eto moa zahay filongoaben'ny sakalava navy hagnambara hagnentagna antsika jiaby na mpikambagna na tsy mpikambagna fa mentonga izy sakalava mba hagnentagna anareo atsika hivory ao amin'ny collège normal fa hikarakara sady hidinidiniky ny bonane tsika sakalava atsika ka magnentagna antsika jiaby izy zany navatra nantignana natsimo nandrefagna ka magnentagna antsika jiaby ry havako e mba miavia maro anareo zay ny teny boka aty amin'ny dady. Ranay jiaby zegny e dia mafanaraba presidanay reto koa zahay navy filongoaben'ny sakalava zay maraka hitanareo fa hainareo zay tiato filongoaben'ny sakalava navy ato
agnambaranareo jiaby le premier ao amin'ny collège ao fivorianatsika amin'ny telo. Tsika ty hetsiketsiky momba ny taom-baovao atsika e, tsy mila digno izy ty, mila tohiza karaha taloha ataotsika koa. Mitsefa riavako e, avia nareo na atsimo na avaratra ka agnatin'ny fikambana, tsy agnatin'ny fikambana, avela reo e, atsika ty agnotrana ny filongobe ty ho tsaratsara ny teo e, benina vonina findra. Misaotra tompoko e. Akory nareo any e, ary manao kory zao koa tsika mboka maro voy kory zao e. Atsika zay ty ato amin'ny RTN ato mikaiky atsika sakalava jiaby, na boka maro voay anao, na boka mitsinjo anao, na boka Mbatoboeny anao, tongava atsika anao banany atsika e, amle 3-4 avril io banany atsika atao amin'ny fitima ao, ka mitongava aby atsika jiaby riavako e anotrina azy io. Na fa mikambana filongoa be sakalava anao, na mbo tsy mikambana filongoa be sakalava anao, tongava atsika anao fietitsika, fa zaka be vata zany fety sakalava zany, ka mitongava aby riavako e atao amin'ny collège normal. Collège normal ao amin'ny telo amin'ny lahady fivoriatsika hanapaka ny zaka jiaby ataotsika io. Misaotra atsika aby riavako e amin'ny fahatongava atsika betsaka. Amarana atsika dia volaza teo dia lemilemy bevata ataotsika atao ao fitima zagny doany ndra magnavaka ndra mandamigny arivo araka fahafantarantsika azy amin'ny tantara, ary zay mahatonga atsika nifidy io fitima io anaovagna zagny fety zagny. Magnaraka zay fampitsaivagna mikasiky le faritra ny sakalava etya dia hoe tsy sakalavan'ny Mahajanga ihany fa sakalava jiaby agny faritany Toliara, antapany andrefany Tananarivo, faritra Mahajanga Mantolo, hatrany Dego Mantolo. Zagny faritra ny sakalava aby zagny, tsy agnavagna, tsy anonagna, tsy afaka avagna ohatran'ny ketsa zany reo jiaby fa zay matsapa fa sakalava amin'ny faritra voalazako reo dia havia maro agnatriky ty fanomana bonany atsika amin'ny ty taogno 2020 ka avielongo hoe avianareo jiaby fa zay mitambatra ny vato fa zay misaraka dia fasiky, ka avia marobe milongoa miresaina mifankatiava. Misaotra mankateligny tompoko lasy tompoko vavy. Izay ny fiantsona fivoriana nataon'ny fikambanany zanaky sakalava eto Mahajanga. Afavahiny faharoa raisitsika ato anatin'ny fotoanany fampalalam-baovao amin'izao atoandro izao. Ahitantsika ny Andriamatoa Tsiketa Parfait sy Andriamatoa DJ Eloa satria zay ny fahafantarany pon'ny Mahajanga ny DJ Eloa. Miaraba anareo tonga soa ato anatin'ny fotoanany fampalalam-baovao. Eny miaraba ny technicien ary miaraba atsika ny vahoaka ny Mahajanga tokoa zay mpakafy ary maharaka akaiky an'ity radio télé anakay ity. Ny antony arakan'izay voalaza teo zay moa zany dia tonga eto tokoa zay araka ny zava-nisy teo amin'ny fiainan'ny zanak'olombelona. Izaho zay am'teny moa zany dia rahalahy ny Jamoka Amisiretra ary DJ Eloa zay fantarantsika dia zanany naterany. Ny raha tokony ho izy dia natao antaratasy zao fisaorana atsika rehetrarehetra, nefa moa tsy nety izay satria raha ny vaovao maly tao amin'ny Facebook sy tamin'ny aina aman-jery sasany dia nisy tamin'ny 4 maraina nisy tômôbila accident avy any teo amin'ny tetezan'ny Ambatolampy, sprinter mavomavo dia nisy nilaza fa hoe tômôbila avy nitondra razana avy any Vangaindrano. Avy any tokoa izay nanatitra ny Jamoka Amisiretra, ka zany mahatonga zay kehitriny zay tonga mihitsy niseho amintsika fa nisy tokoa le accident fa tsy zahay no accident fa nisy sprinter hafa tokoa accident zay tamin'io tetezana io. Ka zay indrindra natonga izay miseho aty aminareo milaza ary tonga maneho ny fisaorana atsika rehetrarehetra era-po era-tsaina. Tsy vaovaly ny natao satria raha nandao an'ny Mahajanga iny vatana mangatsika iny dia nitety toerana maro ary vahoaka betsaka tokoa no nitsena azy ary mandra-pahatonga ny tany Lopary Vangaindrano. Fotoam-pivavahana ny skoto moa araka teny zay fotoam-pivavahana dia amin'ny alahelo, nefa moa amin'ny miankalindrefam-baravarana dia tsy maintsy andeha daholo ny olona rehetrarehetra dia ho raisina ho fifaliana satria manana finoana amin'ny fitsanganan tenany maty. Eto dia misaotra atsika rehetrarehetra tsy akanavaka satria noho ny hafenoan-drano be loatra dia nisy ny tsy rahatrantso, ka dia zay no iverena atsika eto am-plateau fa dia tonga tafapetraka amin'ireo razany tokoa ny vatana mangatsika ny Zokobe Jamoka araka ny fahazarantsika azy, ka dia hoy zay fianakaviana sy ny zanany
dia manantena fa araka ny teny zay fatidrany jamoka avy any manaratsandro zay nilaza fa hoe jamoka matory fa ny fihavanana dia mipetraka ka dia mbola mbola misaotra atsika tsy akanavaka fa dia tsy voavaliny fianakaviana tokoa ny nataonareo tsirairay engany mba ho fifaliana sy aravona indray no hifankahitantsika rehetrarehetra ka dia manao veloma anareo vahoaka ny mahajanga ny fianakaviana sy ny zanany. Ia nampiko an'izay teny raha lany-jamoka teo moa zany tonga zay satria maro ny vaovao nandalo tsy amena tsino moa nareo natao napita amin'ny vaovao iny satria tena sprinter jaune mihitsy ny latsaka iny talohana iny dépassany iny sprinter iny dia izy nilatsaka tanatin'ny pont iny fa zay hitanareo eto tonga soamatsara eto Majunga dia isorana eto namana jiaby marina ny dodody niaraka taminay sy ny alahelo nareo ara na dia tsy havana ara ny tomany dia surtout ara zay havana fa isorana be nareo nakahiry anay tamin'ny lalany rehetra zay nandehananay tena nanana hery zay nananareo satria isaka tanàna zay dia mijanona foana miaraka amin'ilay skoto marobe sy mpivavaka marobe koa dia koa ny tafoka malagasy satria fantatsika moa fa zandriny jamoka anisan'ny général dia tsy maintsy mifamonjy foana reo aran'izay tafoka zay ziska tany avangain-drano tena afa-po zany zay fandraisana zay ke ho atsika rehetra zany misaotra betsaka anareo zay avana jamoka rehetra nanome courage anay ao koa lehibe rehetra teto Majunga zay faran'izay ambony indrindra ny préfet chef de région maire dia isorana be nareo dia koa namana sy tapaka namonjy an'izay ny fahoriana nandalo taminay nanomboka tamin'ny talata 19 février moa zay dia efa teo anareo ziska nandehananay tamin'ny Azoma dia mbola lahatra foana nareo ziska tany afaritra Soteman dia teo koa ny skoty dia teo koa mpiara-mivavaka rehetra tany am-piangonana fiareta-torona fa tsy lazaina intsony fa tena tonga nareo voalohany ziska mifaraky tsy voavalinay ny fanampinareo anay fa fitiavana lehibeky aleo nizy any ambony amaly an'izay tsirairay ho atsika rehetra ho an'izay namonjy anay sy nakahiry anay amin'ny zavatra nanjoanay marina zany lozan'izany hoe papa zany hoe grave dia teo koa nareo hoe nilozan'izany hoe mpanabe surtout ny mpampianatra tao amin'ny sarla tany amin'ny CG tany Tsararano zay mpiara-miasa sy mpianatra rehetra dia teo koa reo namana zay manaraka fandarana zava-manahirana ny tanora dia teo koa reo namana keky indrindra nareo ray aman-drenika sorana lehibe nareo zay nakahiry anay fianakaviana zay nitotototo nakahiry anay ke misaotra betsaka tompoko ny anay nataonay direct ny fampilazana ty fa no ninona tsao nandalo tsy amena tsino moa ny tsao tsy maintsy misy foana ho atsika rehetra zanak'olombelona fa io zay tenanay tonga eto Majunga eto sy namana jiaby niaraka taminay nandeha tany avangain-drano sy niverina teto dia eto misy fampatsiahivana kely ho atsika marobe nareo tsy lasa satria no ninona nisy tomobily tokony telo zany nandeha satria mandeha ny avangain-drano tsy moramora dia tomobily ray najanona dia ialana tsiny tompoko satria ny spesialy mandeha avangain-drano tena lafo dia ialana tsiny aminareo zay nijanona fa ny fahoriana moa natao tamin'iny nandevenany zay tompoko lajamoka zay ke ialany aminay tsiny eto anareo zay tsy tafandeha fa eny moa ny fandaminana sprinter roa nalefa ny 32 place ny voalohany dia ny 20 place ny faharoa dia nefa fanifenifenona foana zay nandeha tany zany eo amin'ny 50 nisy ny famille dia misy ny namana fa ialany tsinay eto zay fianakaviana ho andrzay tsy lasa tamin'ilay tomobily ray fahatelo misaotra betsaka tompoko ke ny razana zany tena tonga soamatsara any alopary avangain-drano dia niverina amin'izay moa zay tamin'ny talata ny fandevenana dia niala tany zay larobi maraina dia somary lavidavitra ny lalana ziska tamaly tamin'ny raika amin'ny folo alina zay tonga teto dia isorana etiny chauffeur zay tarin'ny do tena tsy natory mihitsy izy na dia nisy ara deuxième chauffeur fa tena niezaka izy tena isoranao monsieur do nanao an'izay dia eo koa fatidrany papa jamoka monsieur izy moa zany monsieur ianaran'le tomobily faharoa iny Bertin dia izay moa fatidrany jamoka dia isorana eo koa nao avy any Amarovainy namana nanampy an'izay tomobile zay ke
sorana lehibe nareo rehetra zay nanampy anay ziska tany avangaidrano dia isoranay manokana eto koa ministra amin'ny fampianarana nandray anay Tananarivo dia misaotra betsaka anareo tompoko tsy voavaly ny fanomezanareo ny fianakaviana zay Tsiketa Bruno. Misaotra betsaka tompoko. Ya, zay ny fisaorana noentin'ny fianakaviana. Anisan'ny solitena ny fianakaviana teto moa nahitantsika Andriamatoa Tsiketa Parfait sy DJ Eloa zay no fahafantarantsika azy eto Mahajanga mankasitraka anareo ihany koa anaiky ny vahiny tato anatin'ny fotoanany fampahalalam-baovao. Fa ny vaovao enenivon'ny distrikany Mahajanga faharoa kosa no anohizantsika ny fotoanany fampahalalam-baovao. Misy ny lamina napetraka ho fampandriana fahalemana izay ivondrona ny OMC amin'izao fotoana izao. Ny tanjona ho an'ny rehetra ny ampihenana ny tsy fandriampahalemana ao anatin'ny ity distrikany Mahajanga faharoa ity. Nanao ny fanadihadiana sitraka Rarajatovo. Ho amafisina ny fanaraha-maso sy fivezivezen'ny olona amin'ny distrikany Mahajanga faharoa manomboka izao noho ny fianaky ny tsy fandriampahalemana tato ato. Saika hita manerana ireo komuna miisa 5 ny tsy fandriampahalemana ka nampivorovonjomaika ireo ben'ny tanàna ny lehiben'ny distriky sy ireo mpitandro ny filaminana toy ny zandarmariam-pirenena sy ny tafika malagasy hijerevana vahaolana sy sorohana izay tsy fandriampahalemana izay. No natao dia voalohany indrindra aloha isin'ny fifanankalozam-baovao na le hoe échange d'information satria tsapa tato ato fa mirongatra reny tsy fandriampahalemana ireny. Misy ny tranga misy any amin'ny commune vitsivitsy ato anatin'ny district izay atao hoe tsy voafehan'ireo tompona andraikitra ny fotony intsony mahakasika an'ireny fivezivezen'ny olona raha tsy laza mahakasika an'izany ohatra ny fifampitam-baovao ny fiparitahan'ny fitaovam-piadiana ihany koa izay miseho lany ary miteraka tsy fandriampahalemana ho an'ny vahoaka ny ambany ravinkazo ihany koa. Dia natao zany izao fivoriana izao tena iaonanareo tompona andraikitra ny tandro filaminana mivantana amin'ireo ben'ny tanàna, ireo lehiben'ny boriboritany, ireo lehiben'ny fokotany izay tratrandro teto ihany koa mba tena isian'ny fampiresahana. Raha ho an'ny komuna ambanivohitra Mahajamba manokana dia manantena vokatra amin'izao dinidinika izao izy ireo noho ny tsy fandriampahalemana izay. Zava-dehibe loatra ny fanaovana ny OMC large izao izay anisan'ny tariny Andriamatoa lehiben'ny distrika satria tsapa ho an'ny komuna Mahajamba manokana aloha ny resana anisan'ny somary sasahirana ihany zahay zany amin'ny tapiny antsin'ny komuna iny izay atao anatin'ny fokotany iray atao hoe tsara zaza mandimby satria matetika iseho ny asa fanafihana ataon'ireo dahalo fa isorana betsaka aloha zany amin'izao fametrahana ny OMC large izao efa mijery ny fomba ahafahana miady amin'izay zany zahay amin'izao androan'izao moa efa anatin'ny mametraka an'izay zany ahoana ny atao miaro an'ireo vahoaka amin'ny alalan'izay fiadiana amin'izay tsy fandriampahalemana zay ary antenana ihany koa satria efa misy miaramila ihany koa zany amin'izao efa napetraka any amin'ny tapiny antsimo any izay ahafahana miaro an'ireo vahoaka ireo sy ny fananana. Ny alakamisy fa 17 ny volana febroary taona 2024 teo no nanatanterahina io fivoriana io tao amin'ny Brown lehiben'ny distrikany Mahajanga faharoa eto Mahajanga. Fa potika tanteraka ny ankamaroany lalana ito tapin-tanàna ny Mahajanga amin'izao fotoana izao fa indrindra ao anatin'izao fotoam-pahavaratra izao miteraka fitohanan'ny fiara fa indrindra eny amin'ny lalany Tsaramandroso ny lalana Miazo ny fokotany ny Antanimalandy no ny fahasimbany ireo lalana ireo. Nanolo tena ny fikambana ny TVACFB na ny tanora avona ny hampandroso ny faritra Boeny amin'ny fanamboarana amin'ny ampahan'ny lalana ho fandraisana andraikitra amin'ny fanamboarana ireto lalana ireto ho famalina sy ny fanalana ny fasahirana ny vahoaka eto Mahajanga. Anisy araka izany ny asa izay nataon'izy ireo ny maraina teo tena toerana sitraka Rarajatovo hitondra amintsika ihany koa ny fanampim-baovao mikasika izay fanamboaran-dalana izay. Tsy ny andrela fa vao nahita sy nahareny fitarainana ireo mpampiasa lalana eo amin'ny sampanan-dalana mampitohy any Manjarisoa sy fiofio ny fikambana ny TVACFB eto Mahajanga dia nanolotra izay kely ananany. Tsy vitany nanome fotsiny anefa fa nandray tanana ny fanamboarana ihany koa. Dika hoe zay mahavita fa hoe mazava tsara ny teny filamatra ny TVACFB hoe tanora vona mpandroso ny faritra Boeny
anisan'ny fampandrosoana ary hita tokoa fa amin'izao fotoana zao zany ny vahoaka hitantsika tratrany asara iny dia mijaly ary tsy midika hoe mifanjakana ny tsy mahavita akory fa zahay manana didy amin'ny fampandrosoana araka izay teny filamatra ny TVHB tombon-dalana ho anay ity amin'izay fanaovana asa sosialy izy ity ary hita tokoa fa misy herinandro maromaro zay miteraka fa embouteillage be eto amin'ity lalana ity dia zay nandresy lahatra anay mba nitady vahaolana mba hahafahana vahaolana vondromaika ary ny tianay ary mba nataonay goudron fa ny kely tanana anay iny nataonay io dia ary misady ny miteny hoe tokony natao goudron zarina iny nanaovanay goudron eto zany manentana ho anao manakihana ho anao zay nanakasitraka isorana ho anao nanakihana koa isorana mba aloha ifanometanana satria raha misy ny hafa koa zay mahita ny tsy mety nataonay tia dia ranakafa satria tsy ty ihany ny lalana hoe zay potika eto atapy-tanàna Mahajanga eto sahady manao fisaorana mpitondra fanjakana zay miteny hoe tsy ho ela ho zareo hitomboka ny asa fa nenay ty vondromaika ny nataonay ity lalana ity zay efa mambolana maro no nampijaly ireo mpampiasa lalana ireo noho ny fitohanana terany tsy mahavita teny ireny nefa ny tanora vonona mpandroso ny fatriboeny fa teo ihany koa ireo mpiara-miasa aminy sy ny ekipa no tarihiny isorana eto sahady ny mpandrara madame Kairona fa misy tegolama zay nanome fanampina tokoa hitantsika ngambany misy an'io engin fanaovana compacteur fitenenana azy ary misy koa mpandrara zay tsy tia tononona amin'ny ena manjely eto nanome fanampina an'izay fanamboarana ny lalana eto tokoa isorako manokana ny ekipa TVHB Ray Manontolona ary hitantsika ireo nanomboka maraina na dia hors de service izay zavatra ataonay ity fa tafitra anatin'ilay teny teo ihany teny filamatra ny TVHB tanora vola mpandrosofantoely tsy izay ho avidana Rosalie hoe filoam-panorona TVHB na vitany tirery fa nihitanareo ny ekipa rehetra Ray Manontolo ary engane mba tsika tanora hifanometanana tahaka antony amin'izay finiavana fampandrosoana ity tanàna ity ary makasitraka re tompoko indrindra araka ny teny teo ny ekipako Ray Manontolo Ravavy Ralahy. Efa maro ny asa soa nataon'ny TVHB eto atapy-tanàna ny Mahajanga tsy mikely soroky tsy mitarana tana miepaka izy ireo amin'ny fanatotosana izany ary tsy mitady tambony ihany koa. Izay ny fanamboaran-dalana nataon'ny fikambanany tanora vonona ny hampandroso ny faritra Boeny teny amin'ny akaiky ny Galana Manjarisoa no nanaovana izay fanamboaran-dalana izay. Vahiny fahatelo raisika ao anatin'ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao mpanakanto mbola ao anatin'ny fahatanorana tanteraka zanaky ny Mahajanga Davy Mitsalopolopo izay ny fahafantarantsika azy tonga eto izy no ifampiresaka mivantana ho antsika ny tokantrano any. Miarabanao tompoko. Voalohany moa zany faly miarahaba antsika aby zay manaraka vaovao mantsana aty dia faly miarahaba ny Monsieur Willy dia miarahaba ny caméramanao androany moa zegny Zoma magnifique dia fa hainareo foana Jiji soirée ary androany koa moa faravolana magnifique. Ya Davy mpanakanto anao izay anisan'ny mira mihetsiketsika no ahafantarana anao. Ahoana ny hetsika ataonao androany aiza no anaovana azy? Ya tamin'ny heriny teo moa zany efa tao amin'ny Golden ny tena efa voasambany zany nandehanako amin'io place io tena gaga be zao tamin'ny place tsy nampoiziko teo zany za mody nanao moraly foana hoe karakory marinao place ty zany mba testeko tsinky fakafizan'ny mazenganaka ao tao zany nampisaoma tamin'iny arivany tena olo ty feno tena isorako ny tsara rano zany na tsy tsara rano zany fa hoe zay tonga tao zany tena tonga maro eo tamin'ny Zoma teo iny tena isorako anjeo zany ka hariva koa zany manantena sy matoky zany Davy fa ho tonga maro koa reo hariva io. Ahoana ny programme amin'ny firy no manomboka ny programme ao amin'ny Golden ary ahoana ny pitsopitsony rehetrarehetra ny resaka parking ny boisson ny tsakitsaky maro samihafa satria nambaranao farany volana ny andro. Ya ny parking moa sy ny zaka jiabijiaby hoe fahaindreo sira zany zao mety fampandalo ao zany reo dia fahaindreo hoe Golden koa moa zany fa paka artiste foana amin'ny 8 mars zao Dileo ao donc mety fahaindreo zany hoe zao lera fiakaran'ny artiste zao lera fijanonan'ny artiste efa haindreo zany ka hariva eo zany mety amin'ny 8 heures zany za fa miakatra eo 8 heures tsy diso 8 heures vao mipaika zany 8 heures 00 Davy efa en scène zay Ya endrikendrika ny ambiance ohatrany ahoana zany omenao ny vahoakan'ny Majunga satria efa farany herinandro tsika ny manalazy izay zany fomba fiteny azy izay no andrasan'ny Mahajanga.
ia ny ambiance moa zegny izy moa fa fara volana zay donc za la ohatra zany miasa mpiasan'ny bureau manjay karama ka zao zegny manjay karama iny ty jany amiako spéany foana ty amiako an'ty non mba mila manalanala azy zany manala le asa aloha arerahana jiaby tamin'ny asa regny zegny tokony mba manala arerahana zany izy koa fa tonga faravolana zany ia aiza ny toerana misy ny golden ho an'izay mbola vahiny eto tapin-tanàna ny Mahajanga ay ny toerana misy ny golden zany Tsararano eo amin'ny Borofokotany eo zany defa eo izy apita kely eo tsy tonga de fa hainao zany vao maheno raha maneno foana anao tonga de fa Davy mampisaoma zay tenenao ia fa ny tanàna farany ary Davy ho an'ny pony Mahajanga mba ho tonga hanatrika izay ambiance omenao amin'ity androany ity ay de fanantenako farany zany dia mitongava maro atsika jiaby mitongava maro zany karaha nataontsika teo iny tongava maro vonona Davy anome ambiance mafana tonga de mafana 2% de 100% ny ambiance ny Davy mafana de fa mitondrasa akanjo telo zegny defa ataovy pare asorina raiky abidirina raiky asorina raiky abidirina raiky fa Davy zany tonga de ataoko mafy zay tsy miteny hoe tsy afa-po za Davy manantona anakay de bisibisy na fotoreo mihitsy zao tsy maninona ia isaorantsika mpanakanto Davy mitsalopilopy izay ny fahafantarany Mahajanga azy izay hanatanteraka etsika ao amin'ny golden iny amin'ny fokontany Tsararano amin'ity androany ity ankasitrana ihany koa ianao any mbola misafidy ny fotoana ny fampahalalam-baovao eto amin'ny radio nakay ok misy ny filazana izay voaraintsika ao ambadimbadika ao arahantsika vetivety rehefa avy eo miverina hevitra antsika manohy ny fotoana ny fampahalalam-baovao amin'ny finoana sy fanantenana ny fitsanganan'ny tena amin'ny maty no ampandrenesina ianareo fa ny avy malalanay rakotony Irina Etienne na idadany Mira na mpivarokazo tao Manjary Soa dia natsony iray ojany aminy ny alarobia fahaenina amby 20 ny volana febroary taona 2024 teo rehefa ny vahiny raika amin'ny 20 taona teto an-tany ny manao ny filazana ny vadiny Ravololonoro Vero Lalao ny zanany Andriambololonary ny aina Roger sy Mirana rakotony Irina Mamiasina rakotony Irina Notahina ny zafiny Rudi Mity Roy ny raitapo aminy ny raitapo amin'ny vadiny ny fianakaviana manontolo ny fokotany Ankerana Kadindramamy ny fokotany Ambodrakitra Ambohimanga ny fokotany Miadana Ambohimanga ny fokotany Manjary Soa Mahajanga ny fiangonana FJKM Miadana Anovozantsoa Ambohimanga ny fiangonana FJKM Zona Vaovao Mahajanga ny sampana fifoazana Zona Vaovao Mahajanga ny sampana tanora kristianina Zokony tanora vaovao Mahajanga ny fikambanana Zafiny Arivo Manjary Soa Mahajanga ny razana dia hiala ao Ankerana Akatindramamy lo 2 as 18 CA ny sabotsy fasivy amin'ny 20 ny volana febroary amin'ny 7 ora maraina entina nomezam-boninahitra n'Andriamanitra ao amin'ny fiangonana FJKM Miadana Anovozantsoa Ambohimanga avy eo dia apetraka ao amin'ny fahasandrazany ao Ampandrana Ambohimanga hoy Jesosy taminy izao ny fananganana ny maty sy fiainana izay mino na dia maty aza dia ho velona indray ary izay rehetra velona ka mino dia tsy ho faty mandrakizay zao ny natoko fa 1 andiny fa 5 amby 20 ka hatramin'ny fa 4 amby 20 fisaorana amin'ny finoana sy fanantenana amin'ny fitsanganana amin'ny maty no hanaovana fisaorana ho anareo rehetra tonga ny dododo sy nanotrona anay tamin'ny fahalasana ny ava-malalanay Cliberson nateo aza ny oranandro tsy ho voavalinay fianakaviana no nataonareo taminay fa Andriamanitra manakare-pahasoavana ne no hamaly fity sy soa ho anareo jiaby saotra tompoko filazana Antony fitsirihana ara-teknika ireo fiara-panjakana visite technique des véhicules administratifs tapaka nandritra ny filakevitry ny gouvernement tany 24 ny volana septembre taona 2024 fa tsy maintsy hanaovana fitsirihana ara-teknika ireo fiarakodia-panjakana rehetra efa nisany nanatanteraka izany ary mbola betsaka ihany koa ireo mbola tsy navita izany misedra olana ireo fiara-panjakana tsy manana carte grise sy antota taratasy ho amoray ny fobe fitsarana fiarakodia ny fanatanterahana izany raha toka misy ny taratasy voamarina ireo tompona andraikitra fa fiara-panjakana ampiasailay ministera na département tokoa
afaka miantso ny lara telefôny ireo ivitoerana fitsarana fiarakodia na centre de sécurité routière akaiky azy izay efa naparitaka ametrahana ny fotoana ny rendez-vous anaovana ny fitsiriana ra teknika ny fiara marina fa tsy andoavam-bola ny fanaovana izany la tokana ny aina natao teto Mahajanga any fa 17 ny volana febroary taona 2024 ny manao ny filazana lehibe ny fobe fitsarana fiarakodia. Avis de recherche araky ny andininy fahadimambefapolo ny lalàna 2016-020 tamin'ny 12 aogositra 2024 momba ny ady amin'ny kolikoly ny birao mahaleo tena iadina amin'ny kolikoly Bianco dia manainga ampitandro filaminana amin'ny fikarohana sy fisamborana n'Andriamatoa ary zaka Rabekoto Raoul lehilahy mizaka ny zopirenena malagasy teraka tamin'ny 4 janoary 2017 tao Antsirabe zanaky Rabekoto Raymond sy Rasoa Mampijanona Angèle tompony karapanondry laharana 112 991 006 109 tamin'ny 26 juillet 1984 tao Miarinarivo Itasy izay tale generalin'ny Knaps teo aloha. Ny Bianco dia miangavy ireo rehetra manambaovao mikasika azy mba hiantso ireto laharana ireto 020 20 459 52 020 22 489 82 033 02 033 54 600 00 na koa amplazy ireo sampandraraha misahana amin'ny fitandroana amin'ny filaminana. Ilazana isika rehetra eto Mahajanga sy ny manodidina fa isitsabona maso ataon'ireo dokotera mpitsabo maso avy any Antananarivo eny amin'ny CSB2 Belbak ny zoma 7 febroary 2024 avy izao amin'ny 9 ora maraina. Toerana CSB2 Belbak Mahajanga. Isy solomaso voatokana midy amin'izany vita eo no eo. Isy fanafody sahaza ho an'ny tsirairay, isy torohevitra sy fikolona. Fitsaboana momba ny maso, mandeha ranomaso lava, menamena maso, marary andoha lava, mivonto maso, tsy mahita lavitra na akaiky. Mifampilaza ary, sara-pizahana 3,000 ariary. Fisaorana, ny vadiny, ny zanaka aman-jafiny ary ny fianakaviana manontolo dia maneho fisaorana sy fankasitrahana nareo rehetra izay nidodododo nampionana sy nampahery anay tamin'ny namoizanay ny ava-malala anay tompoko vavy Revson Jacqueline tamin'ny sabotsy 12 febroary 2024. Isaorana eto ny fokotany manga sy ny mpiaramonina manodidina, ny fiangonana FJKM Ziona Vaovao, ny fiangonana Adventista Mahajanga be, ny CRI NFP sy ny CEG Mahabibo, ny fikambanana FFT sy ny Sojabe, ny fikambanana mpianakaviana, ireo tapaka sy namana tsy mahafoy. Andriamanitra ny fiadanana ne amalisoanareo rehetra. Ialana tsiny izay tsy tratra ny fampandrenesana noho ny afenondrano be loatra. Ny manao ny filazana dia ny vadiny Rabe Saada Donné Marc, ny zanany Rabe Saada Bienvenue, Rabe Saada Dorothée, Rabe Saada José Marc sy Priska, Rabe Saada Sidonie, ny zafiny Erno Menjanahary Lovanali, Rabe Saada Nassim, Henkadja Rodrino, Sambalis Kevin, ny fianakaviana manontolo. Izay ny filazana izay voaraintsika fa vahiny manaraka ho raintsika tao anatin'ny fotoanany fampahalalam-baovao mpanakanto zanaky ny Mahajanga Michael Cheon Ambiance izay misy ny etsika izay tanterahan'izy ireo androandro ao amin'ny Cheterance izay isaky ny farany herinandro tahaka izao dia misy ny etsika ataon'izy ireo. Miarabanao aloha tonga soa atao anatin'ny fotoanany fampahalalam-baovao. Miarabanao Eli, miarabany vokany Majanga jiaby zay mahita anay en direct mantsagna tiky matona aveto misy raha aboaka ho regnitsika jiaby. Raha ndresaka ambiance aloha raha ny etsika nataonareo farany izay niarahany rehetra nahita dia mafana ny etsika izay nitanterahanareo ao anatin' izay etsika isan'andro izay. Aiza ho aiza ny fanomanana amin'izao fotoana izao ambiance ohatrany ahoana no omenareo any Mahajanga ao anatin'ny ty androany ity? Ya, mampiomagna antsika jiaby zay faninay jiaby legny mpankafy legny ty ambiancenay jiaby fa agnano soirée awa atsika amin'ny terrasse niany vendredi juma mubarak tiky ke aza disy fanantenagna hoe tsisy fa ho avy zay ary tegna havy mihitsy hitondra
ambiance tegna fataonay hoe petraka hoe avolenta ambiance avec prestige zegny tegna hoe azo lazagna izy amy terransy niany ny rendez-vous-tsika ke zegny ny jijy ambarantsika tsiraikiraiky an-tragnony. Inona marina ny tena dikan'le awa satria anisan'ny ampiasainao zany ao anatin'ny ity hetsika ity? Efa matetetika nazavaiko teto izy io zay c'est ressort awa zegny anao miaigny agnatin'ny awa zegny vivre agnatin'ny hoe tranquillité anao tsy souci olombelogno jiaby monko ede misy souci olombelogno misy asaloha fa asaloha ambelantsika antsendriky de côté atsagna agnano ambiance awa miaraka aminay agnaty dikany hoe awa zegny rohonao jiaby miaigny anao afapo hoe agnano ambiance vonogno tsara be zay. Ahoana sy ahoana ny mikasika ny boisson sy ny zava-pisotro maro samihafa ny tsakitsaky satria fantatra ihany ny mahajanga amin'ny resaka mafana ny andro ahoana ny mikasika an'izay? Izy manko hoe agnano soirée tsy maintsy efa pré raha jiaby de koa misolo tegna ny tompony bara zay mpikarakara koa anareo fa kofa mivolagna hoe amy terrasse io izy koa tsika tanà izy amy terrasse io ataotsika jospebo raha jiaby mety de resaka fikarakaragna ny tsaky sy ny tariny reo zao mavozo reo mahay koa reo na tsy tompony fa reo mba mahay tiako ambara zegny matoa nagnano soirée zay nangala zay reo ny ariva efa pré zay amy raha jiaby entigny iambesagna atsika ho avy. Ino ary no andrasanao any pony mahajanga satria efa vonona i Mikael aseo n'ambiance ao anatin'io hetsika io? Ya tsy maro koragna tsy lava-jijy e mitongava maro atsika niany rendez-vous-ntsika amy terransy chez terransy Ambalavola izy io somary ratsy agnatin'ny quartier fa finoatsika place niany ary tegna finoatsika mihitsy satria zahay eo na ny répertoire ny musicien tegna fa miezaka hoe zao répertoire cible amy sofin'olombelogno hoe cadre agnatin'ny nouveauté tiky de aza mivilivilalagna hafa fa terransy ao atsika magnano ambiance zay grand complet todinareo ke mikaiky anareo jiaby manafinareo Mikael miboaka ity dikan'izay misy raha manjary zay. Amy firy no efa afaka tongao? Commence 19h30 fa midontsidontsikao ao commence 20h mandeha agny vosorany tsy moramora ny ambiance 21h zegny atsika tegna fa agnatin'ny ambiance mihitsy. Isaorantsika Mikael sy eo n'ambiance izay misolo tena ny bara chez terransy ihany koa ny ireo olona miaraka aminy ao anatin'izay ambiance izay isaorana anao nanaiky ny vahiny tato anatin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao ary tsy sasatra ihany koa ny mizara sy manome ny ambiance ho an'ny poniny mahajanga. Ya isaorana maventy rendez-vous-tsika ny ariva e tonga va maro atsika merci beaucoup. Toizantsika ny fotoanany fampahalalam-baovao izao atoandro izao anisan'ny valana retina izay mampihorohoroka izao tontolo izao ilay valana retina coronavirus ny ato Afrika aloha raha ny vaovao voaray farany dia ny Egypte, Nigeria, Algérie izay no firenena afrikanina izay ahitana ny olona voan'ny coronavirus ho antsika eto mahajanga manokana dia sy eto Madagasikara namafisina ny fiarovana ny sistany na eny amin'ny seranam-piaramanidina na eny amin'ny seranantsambo amin'ny mba tsy hidirany ilay valana retina coronavirus eto Madagasikara. Misy araka izany ny fanambarana nataon'ny tompon'andraikitra sy ministry ny fitaterana eto Madagasikara amin'ny fiarovany tsy hidirany ilay valana retina coronavirus. Miamafy ny fepetra sy ny fiarovana mba tsy hidirany ilay valana retina coronavirus eto Madagasikara. Tsy maintsy ampafantarina ireo toerana folo nandehanany ilay fiaramanidina sy sambo vao afaka miantsona amin'ireo seranam-piaramanidina sy ny seranantsambo eto amintsika. Mbola manan-kery ihany koa ny fanafonana ny sidina avy any Chine maketo Madagasikara sy tsy fahafahan'ny teratany italianina miditra eto Madagasikara. 770 ireo teratany sinoa no efa nanafona ny famandrihan-toerana amin'ny fahatongavany eto Madagasikara. Tsy maintsy manaraka ny fepetra takiany ministera ireo fitaovam-pitaterana ireo vao afaka miantsona eto amintsika. Tadidio fa misy impact mondial nge io fa tsy hoe Madagasikara ihany e. Tadidio fa amin'izao fotoana izao comportement na passager dia voyageur dia hoe aloha tsy raha afaka tsy mivoyage dia tsy mivoyage mihitsy. Zany comportement général zany tsy hoe akaty Madagasikara fa na ho an'ny États-Unis izy na ho an'ny Europe izy na aiza izy zany na européen entre eux ary dia ralenti zany le engouement na mivoyage aloha misy mivoyage foana
fa tsy ohatran'ny taloha satria misy an'le aretana na ny compagnie aérienne nge matsafan'izany ary satria na ny réservation ary satria mazava loatra miena koa ny réservation sy ny passager satria l'environnement mondial zany a no mitondra an'izay. Miororona izao tontolo izao manoloana ilay valanaretina coronavirus. Ny ato Afrika efa maro ireo firenena izay efa ahitany ny olona vony, ny any Eropa ihany koa izay efa maro ihany koa ny olona maty raha tsy laza ny any Italia. Na eo aza izany, misy fiantraikany eo amin'ny fifandraisan'ny firenena matanjaka amin'ny firenena andalam-pandrosoana ny fianaky ny valanaretina coronavirus. Andrasany rehetra araka izany ny mety fiantraikany ara-ekonomika, ara-politika amin'ity valanaretina coronavirus ity. Izay mikasika ilay valanaretina coronavirus izay mampihorohoro izao tontolo izao amin'izao fotoana izao. Raha ny vaovao ray farany dia mbola anatin'ny firenena tsy mbola ahitana ilay coronavirus Madagasikara na dia efa misy aza ireo firenena afrikana misy 3 izay efa ahitana olona mitondra izay valanaretina izay. Ny tontolon'ny finoana misy amin'izao fotoana izao ny fampafantarana ny fiangonana vahaon'ny oloko eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Misy ireo karazany toeram-pivavahana eto amintsika amin'izao fotoana izao fa mitondra fanampanazavana mikasika izay ireto tompon'andraikitry ny fiangonana ireto. Dia isaorana indray ny tompo rehefa malala fa dia tafahoana indray tsika amin'ity fandarana mahafinaritra ity ary dia isaorana manokana ianao ny safidy niaraka aminay amin'izao fotoana izao. Ny pastera Razanotsatovo René trano fivavahana voaniloko Fohibe Antananarivo no eto amin'ny fandarana. Izay dia tonga dia Mahajanga anatanteraka fotoam-bavaka lehibe sady goavana etsy amin'ny espasy Rainso Aranta eo akaikin'ny parkazy national. Averika indray mandeha isy fotoam-bavaka lehibe sady goavana etsy amin'ny espasy Rainso Aranta eo akaikin'ny parkazy national izay ho tanterahana amin'ny asabotsy fa 7 ny volana février taona 2024 ho avy izao. Io fotoam-bavaka lehibe io dia mitondra ny lohahevitra manao hoe ifidy olona omena voninahitra Andriamanitra. Averika indray mandeha ifidy olona omena voninahitra Andriamanitra. Fa mifantaina mipetraka dia manao hoe pino manao ahoana ary no hofidian'Andriamanitra omena voninahitra amin'ity taona ity. Ary mpanompon'Andriamanitra manao ahoana ihany koa no ho ampiasain'Andriamanitra anehoana izany voninahitra zany amin'ity taona 2024 ity. Petabe mantsy ny pino izay tonga manantona anay milaza manao hoe pastera izay dia efa 3 taona ny vavahana, 3 taona nanompoana ny tompo, 2 taona ny sasany, 4 volana ny sasany, kanefa mbola tsy nahatsapa izany atao hoe fitahin'Andriamanitra zany, kanefa mbola tsy nahita izany voninahitr'Andriamanitra izany. Ka dia antony roa no mety mahatonga an'izany. Voalohany dia mety avy amin'ilay pino ihany, faharoa dia mety avy amin'ilay mpanompon'Andriamanitra. Kanefa dia amin'ny asabotsy izao etsy amin'ny espasy Rainsoa Aranta eo akaikin'ny parkazy national no ainontsika ny valiny izany fanontaniana mivezivezy betabea ao anatintsika izany. Ka dia misy ihany koa fotoam-bavaka ny trano fivavahana voanilo etsy Apasika be eo amin'ny tranon'ny Fomata teo aloha ao ambadiky ny orinasa Komama izay azo lazaina ihany koa io fotoam-bavaka io fa tena goavana tokoa ka anasanatsika rehetrarehetra eto an-tampon-tanàna Mahajanga sy manodidina. Tsara ho fantatra ihany koa fa ao anatin'izany fotoam-bavaka izany dia isy toriteny mahitsy sady marina ary aorianan'izay toriteny sy fampianarana izay dia isy vavaka délivrance enjana izay azo lazaina hoe anafahana olona betabea, anasitrahana aretina betabea, anova fiainana olona betabea ary melohan'ny amaranana fotoana dia isy tsodrany pasoavana lehibe izay ho raisin'ny olona rehetrarehetra izay tonga eo. Betabe ny olona nefa nahita mifagagan'Andriamanitra tao anatin'ireny fotoam-bavaka ireny ka dia manasantsika rehetrarehetra hitondra ny ankohonana, hitondra ny fianakaviana amin'ny fotoana io. Raitsy-vavolombelona kely aminareo ny tena koa dia nisy anabavy kely izay 9 taona nefa efa tratran'ny arentina rain sahady
ary dia nanapa-kevitra ny fianakaviany fa ho didina any amin'ny hôpitaly izany zaza izany. Le zaza nefa tsy nanaiky fa dia tao anatin'ny sainy dia resy lahatra izy hoe anatrika an'le fotoam-bavaka tahaka ity zay ho tanterahana amin'ny asabotsy ity. Voninahitra ho an'Andriamanitra fa rehefa vita ny vavaka délivrance natao tamin'ny zazavavy kely 20 taona zany dia nanjavona ilay aretina izay saika ny didina tao amin'ny tenany izany, ary de gaga ny ray aman-dreniny zay efa nanomana vola matapitrisany maro saika ny didinan'izay zaza zay, satria dia rehefa natao ny fitiliana melohany andidinana azy de gaga hatramin'ny professeur nahita fa dia salama, tena salama ilay zaza tao anatin'izany rehetrarehetra zany. Ka mino fa dia anjaranao indray nahita ny voninahitr'Andriamanitra amin'ity fotoana asabotsy fa 20 ny volana février taona 20 etsy amin'ny espace Raisoa Aranta eo akaikin'ny parkage national. Koa asaina antsika tataptanana Mahajanga sy manodidina zany anatrika izany fotoam-bavaka lehibe etsy amin'ny espace Raisoa Aranta eo akaikin'ny parkage national amin'ny asabotsy fa 20 ny volana febroary taona 2020. Mpanompon'Andriamanitra mirahalahy azy any avy aty Antananarivo iaraka isalahy amin'izany asan'Andriamanitra goavana lehibe zany amin'ny fotoana izay voalaza teo aloha io. Mandray vahiny manaraka ny fotoanany fampalalam-baovao amin'izao atoandro izao ry zareo avy amin'ny ISPN-MAD eto Madagasikara, ary maromaro ny tompon'andraikitra voalohany enivon'ity ISPN-MAD ity izay tonga eto Mahajanga amin'izao fotoana izao manao ny fampafantarana ny zava-baovao sy tsara ho fantatra ho an'ny mponiny Mahajanga. Eto indrindra tantsika ny Andriamatoa Roland Albert izay président ny commission nationale mixte eny anivon'ity sampam-pampianarana ity. Eto ihany koa ahitantsika ny Ramatoa Josiane izay tafitra ihany koa ao anatin'ny membre ny commission nationale mixte eny anivon'ny sampam-pampianarana, ny toeram-pampianarana, toeram-pampiofanana ISPN-MAD. Miaraba anareo tompoko, tonga soa atao anatin'ny fotoana ny fampalalam-baovao ny radio telenakay. ISPN-MAD no resantsika nisy ny lanonana izay tanteranareo eto an-tanàna ny Mahajanga androany. Misy matoky ihany koa fa hozarainareo ny mponiny Mahajanga ny zava-baovao sy tsara ho fantatra mikasika an'izay. Famelohan'izay ahoana sy ahoana mikasika ny ilay commission nationale mixte eny anivony izay ISPN-MAD izay. Raha ny marina moa zany mikasika an'ilay commission nationale mixte dia tsy mifandray mivantana amin'ny ISPN-MAD fa ndraisan'ny président directeur général ny groupe ISPN-MAD andraikitra manokana eto amin'ny firenetsika. Ny mahatonga ko miteny amin'izany dia ireo vice président ny assemblée nationale isaky ny faritra dia manerakahy ny famolavolana ara teknika ny proposition de loi zay ho atolotra amin'ny volana may ho avy zao mahakasika ny fanafoanana tsikelikely ny tsy fananana asa ho an'ireo zanakitsika na ISPN-MAD na ivelan'ny ISPN-MAD, école privée paramédicale sy ny école publique paramédicale eny amin'ny tontolo ambanivohitra milieu rural zany sy eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena, eo amin'ny tsenan'ny asa iraisam-pirenena. Dia io tolo-dalàna io zany mba tena hivoaka tsara ny ataoko hoe ny objet, zany hoe ny antony novana azy, ny exposé des motifs indrindra fa ireo fanazavana isan-karazany novana azy sy ny dispositif, zany hoe ireo article isan-karazany, ny alinéa isan-karazany ho aminy mba ho ara-teknika tsy hitombona tsara dia nisokafana tamin'ny entité maro ny fakakevitra ka natomboka io atao amin'ny hôtel Colbert to Antananarivo tamin'ny 19 février teo dia mitohy eto Mahajanga amin'ny Rapitso amin'ny ISPN-MAD Ampasika. Ka antsoina manokana amin'izany ireto neverinay fa partenaires techniques sociaux, organisme consultatif reto dia ny direction régionale de santé publique eto amin'ny Mahajanga, direction régionale de la fonction publique eto
direction régionale de l'enseignement technique, ny gouvernorat, ny mairie, ny université Mahajanga, faculté de médecine, ny CSS, ny école publique paramédicale, zany hoe ny FIRP, ireo école privé paramédicale rehetra nazo habilitation eto a, ny ordre régional de sage-femme, ny ordre régional des infirmiers, ny association de paramédicaux de Madagascar, section régionale Mahajanga, syndicat des infirmiers de sage-femme région Boeny, dia inareo mpanao gazety amiko hoe zay mahalala ny tontolo ambanivohitra zay mila an'ireny aides-soignants sy ny agents paramédicaux reny ianao moa tao niresaka amin'ny coronavirus dia veveriko fa tena mila mpitsabo ataoko hoe mba hikarakara amin'ny vahoaka hitsabo anabe ny vahoaka hiatrehana ny karazana aretina mety mahazo mihitsy isika amin'izao fotoana izao. Dia ny vomaika moa manamarina an'io io toe-javatra io dia ny statistika ankehitriny mila agents paramédicaux 2,000 isan-taona ny système de santé publique eto Madagasikara amin'izao fotoana izao, ary zahay vao nahavita faneke mpiara-miasa any amin'ny Québec, Canada francophone, zay tadiavana 1000 aides-soignants sy agents paramédicaux alefa any, dia ohatran'izay koa ny any Belgique sy ny any Allemagne ka nosokafana ho an'ny ataoko hoe ny école paramédicale rehetra izany zay atomboka amin'ny INSPENMAD ary indrindrandrindra ho an'ny firenetsika ka ny atondry zany dia hoe en place réunion d'information ny atao rapitso hoe misy io betsaka ny olona manana sosokevitra azo entina dia arindry zay dia mety ho tonga any amin'ny colloque régional na interrégional dia colloque national dia hoentitsika au niveau Sénat sy ny Assemblée nationale ny tolo-kevitra amintsika mpisehatra amin'ity resaka paramédicaux ty fa tsy maintsy makany amin'ny chômage zéro ny tanindrazantsika amin'io lafiny. Ny anampiny madame Josiane ny efa voalaza teo mikasika an'ity etsika zao tanterahana eto an-tanàna ny Mahajanga rapitso. Misaotrana amin'ny fitenenana fanentanana manentana ny mpianatra rehetra zay nahazo diplôme tao amin'ny INSPENMAD zay liana mba hisoratra anarana amin'ny asa fandehanana ny Québec Canada francophone mba hisoratra anarana ao amin'ny bureau any INSPENMAD amin'ny Pasika Boeny. Dia eto koa mahazo micro ty dia manatsidika fa mbola misokatra ny fisoratana anarana ao amin'ny aide-soignante sy secrétaire médicaux. Dia fampatsiahivana zay voalaza ny PDG teo zany hoe les réunions d'information zany dia atao ao amin'ny INSPENMAD amin'ny Pasika apita ny hôtel 5-5 amin'ny 10 ora maraina zany ny réunion efa mitomboka. Ya ny hamaranantsika ny fiarahana eto amin'ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao iny no amehezana ny efa voalaza teo zay azy. Ny amehezana azy moa dia hoe ny tao-trano tsy efa nirery ny hevitry ny maro mahatakadavitra ary adidy masina eto amin'ny firenena ny fanafoanana ny tsy fananan'asa ndrindra amin'ity sehatra paramédicaux ity dia mila loi programme tsika na loi contrat programme araky ny article 86 chapitre 2 ao anatiny lalam-panorenana manan-kery eto Madagasikara amin'izao fotoana izao dia matoky fa ireo tompon'andraikitra ny entité voalaza eo dia samy atsiaro tena daholo fa tompon'andraikitra eto amin'ny firenetsika tsika indrindra fa amin'ny taranaka amin'izao fotoana izao. Isarantsika ry zareo benenivo ny commission nationale mixte izay nitondra ny tsara ho fantatra ho antsika rehetra ny tokantrano any mikasika ilay formation na ny ihany koa ny fampafantarana vaovao izay hoentin'izy ireo eto an-tanàna ny Mahajanga. Teto indrindra moa Andriamatoa Roland Albert izay filohan'ny commission nationale mixte sy Ramatoa Josiane izay tafiditra ao anatin'ny membre ny commission nationale mixte soloteny ihany koa ny INSPENMAD eto Madagasikara sy ny eto an-tanàna ny Mahajanga. Mankasitraka anareo tompo nanaiky ny vahiny tato anatin'ny fotoana ny fampahalalam-baovao. Toy izantsika ny vaovao inonivony izay fampianarana izay
hatrany amin'izao fotoana izao dia mbola mitohy ny fitakina sy ny fitokonana nataon'ireo syndicat ny mpampianatra ny mpampianatra ihany koa manoloana nylay atambo-karama izay efa nitakina tamin'ny taona 2024 raha nambara ny ministry ny fanabeazam-pirenena vaovao dia efa ao anatin'ny fikirakirana amin'ny famoahana io vola io ny tompona andraikitra amin'izao fotoana izao rahantsika ary ny fanampanazavana. Mitaky ny anomezana ny tambo-karama 5,000 ariary ireo syndicat, ny mpampianatra ary ny mpandraharaha eny anivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena. Efa tao anatin'ny andro maromaro izy ireo no nanao fitokonana amin'ny fitakina io vola io. Nanambara ny ministry ny fanabeazam-pirenena nandritra ny fifampiresahana sy ny fivoriana izay niarahan'izy ireo fa efa eo am-pikarakarana amin'ny famoahana io tambo-karama io ny ministera amin'izao fotoana izao. Nisy ny fanotsiana tsy maintsy nentina teo amin'ireo didim-panjakana efa nivoaka teo aloha mba hisiany fitoviana lenta eo amin'ny mpiasa rehetra. Ankehitriny dia eo am-pamaranana ny dingana rehetra tsy maintsy arahina ny ministera sy ny gouvernemanta. Ny ministera izay manamafy fa tsy mitsahatra ny mikaroka vahaolana anafainganana ny fanatanterana io fifanarahana io. Efa tamin'ny taona 2024 ny tokony ahazo ilay tambo-karama 5,000 ariary ny mpampianatra, ny syndicat ary ny mpandraharaha eny anivon'ny ministera ny fanabeazam-pirenena. Raha ny namaran'izy ireo, andrasan'izy ireo arak'izany ny lamina avy anivon'ny ministera manoloana ny fanomezana io tambo-karama io. Izay mikasika ny fampianarana fa averinantsika vakina farany ny filazana izay vao ray ao ny teknisiana ao ambadika ao rehefa aveo miverina eto indray izay manohy ny fotoana ny fampahalalam-baovao. Amin'ny finoana sy fanantenana ny fitsanganan'ny tena amin'ny maty no ampandrenesinay ianareo fa ny avy malalanay rakotony Rina Etienne na idadany Mirana mpivarokazo tao Manjarisoa dia natsony iray ojany aminy ny alarobia faha 20 ny volana febroary taona 2024 teo rehefa nivahiny raika amin'ny 70 taona teto an-tany. Ny manao ny filazana, ny vadiny Ravololonoro Verolalao, ny zanany Andriambololonariniaina Roger sy Mirana, rakotony Rina Mamiasina, rakotony Rina Notahina, ny zafiny Rudi Miti Roy, ny ray tapohy aminy, ny ray tapohy amin'ny vadiny, ny fianakaviana manontolo, ny fokotany Ankerana Kadindramamy, ny fokotany Ambodrakitra Ambohimanga, ny fokotany Miadana Ambohimanga, ny fokotany Manjarisoa Mahajanga, ny fiangonana FJKM Miadana Anovozantsoa Ambohimanga, ny fiangonana FJKM Zona Vaovao Mahajanga, ny sampana fifoazana Zona Vaovao Mahajanga, ny sampana tanora Kristiana Zokony Tanora Vaovao Mahajanga, ny fikambanana Zafiny Arivo Manjarisoa Mahajanga, ny razana dia hiala ao Ankerana Akatindramamy lo 2 as 18 CA ny sabotsy fa 7 ny volana febroary amin'ny 7 ramaraina entina nomezam-boninahitra n'Andriamanitra ao amin'ny fiangonana FJKM Miadana Anovozantsoa Ambohimanga, avy eo dia apetraka ao amin'ny fasandrazany ao Ampandrana Ambohimanga. Hoy Jesosy taminy, izao ny fananganana ny maty sy fiainana izay mino ahy na dia maty aza dia ho velona indray, azay rehetra velona ka mino ahy dia tsy ho faty mandrakizay. Jaona toko fa 12 andiny fa 5 ka hatramin'ny fa 4. Fisaorana amin'ny finoana sy fanantenana amin'ny fitsanganana amin'ny maty no hanaovanay fisaorana ho anareo rehetra tonga ny dododo sy nanotrona anay tamin'ny fahalasana ny ava-malalanay Cliberson nateo aza ny oranandro. Tsy ho voavalinay fianakaviana no nataonareo taminay fa Andriamanitra manakarepahasoavana ne no hamaly fity sy soa ho anareo jiaby. Misaotra tompoko. Filazana Antony, fitsirihana ara-teknika ireo fiara-panjakana, visite technique des véhicules administratifs. Tapaka nandritra ny filakevitry ny gouvernement ny 24 ny volana septambra taona 2024 fa tsy maintsy hanaovana fitsirihana ara-teknika ireo fiarakodia-panjakana rehetra. Efa nisy nanatanteraka izany ary mbola betsaka ihany koa ireo mbola tsy navita izany. Misedra olana ireo fiara-panjakana tsy manana carte grise sy antota taratasy. Ho amoray ny fobe fitsarana fiarakodia ny fanatanterahana izany raha toka misy ny taratasy voamarina ireo tompon'andraikitra fa fiara-panjakana ampiasailay ministera na departementa tokoa. Afaka miantso ny lara telefony ireo ivitoerana fitsarana fiarakodia na centre de sécurité routière akaiky azy izay efa naparitaka
ametrahana ny fotoanana ny rendez-vous anaovana ny fitsiriana raha teknika ny fiara marina fa tsy andoavam-bola ny fanaovana izany laha tokana ny aina natao teto Mahajanga any efa 17 ny volana febroary taona 2024 ny manao ny filazana lehibe ny fobe fitsarana fiarakodia. Avis de recherche araky ny andininy fa 570 ny lalàna 2016-020 tamin'ny 12 aogositra 2024 momba ny ady amin'ny kolikoly. Ny birao mahaleo tena iadiana amin'ny kolikoly Bianco dia manainga ampitandro filaminana amin'ny fikarohana sy fisamborana n'Andriamatoa ary zaka Rabekoto Raoul, lehilahy mizaka ny zopirenena malagasy. Teraka tamin'ny 4 janoary 1979 tao Antsirabe. Zanak Rabekoto Raymond sy Rasoa Mampijanona Angèle. Tompon'ny karapanondry laharana 112 991 006 109 tamin'ny 26 juillet 1984 tao Miarinarivo Itasy izay tale generalin'ny Knaps teo aloha. Ny Bianco dia miangavy ireo rehetra manam-baovao mikasika azy mba hiantso ireto laharana ireto: 020 20 459 52 020 22 489 82 033 02 033 54 600 00 na koa amplazy ireo sampandraraha misahana amin'ny fitandroana amin'ny filaminana. Ilazana isika rehetra eto Mahajanga sy ny manodidina fa isy tsaboana maso ataon'ireo dokotera mpitsabo maso avy any Antananarivo eny amin'ny CSB2 Belbaka ny zoma 7 febroary 2024 avy izao amin'ny 9 ora maraina. Toerana CSB2 Belbaka Mahajanga. Isy solomaso voatokana midy amin'izany, vita eo no eo. Isy fanafody sahaza ho an'ny tsirairay, isy torohevitra sy fikolona. Fitsaboana momba ny maso, mandeha ranomaso lava, menamena maso, marary andoha lava, mivonto maso, tsy mahita lavitra na akaiky. Mifampilaza ary, sara-pizahana 3,000 ariary. Fisaorana, ny vadiny, ny zanaka aman-jafiny ary ny fianakaviana manontolo dia maneho fisaorana sy fankasitrahana nareo rehetra izay nidodododo nampionana sy nampahery anay tamin'ny namoizanay ny ava-malala anay tompoko vavy Revson Jacqueline tamin'ny sabotsy 12 febroary 2024. Isaorana eto ny fokotany manga sy ny mpiaramonina manodidina, ny fiangonana FJKM Aziona Vaovao, ny fiangonana Adventista Mahajanga be, ny CRI-NFP sy ny CEG Mahabibo, ny fikambanana FFT sy ny Sojabe, ny fikambanam-pianakaviana, ireo tapaka sy namana tsy mahafoy. Andriamanitra ny fiadanana ne amalisoanareo rehetra. Ialana tsiny izay tsy tratra ny fampandrenesana noho ny afenondrano be loatra. Ny manao ny filazana dia ny vadiny Rabe Saada Donné Marc, ny zanany Rabe Saada Bienvenue, Rabe Saada Dorothée, Rabe Saada José Marc sy Priska, Rabe Saada Sidonie, ny zafiny Erny Menjanahary Lovanaly, Rabe Saada Nassim, Henikadja Rodrino, Sambalis Kevin, ny fianakaviana manontolo. Izay ny filazana fa ny fiangonana vahao ny oloko eto Mahajanga isaky ny farany herinandro tahaka izao dia misy ny vatsim-panahy izay omen'izy ireo any poniny Mahajanga ary misy ihany koa ny fampafantarana misimisy kokoa ny fiangonana vahao ny oloko ao anatin'ny fandraisam-pitenenana sy ny fandaharana izay ho ataon'izy ireo eny anivony izay fotoana ny fampalalam-baovao izay ho arahantsika vetivety aloha izay vaovao sy tsara ho fantatra avy eny anivony fiangonana vahao ny oloko eto Mahajanga izay. Ampifaliana tompoko no entina mandroso ao atokantranotsika mianakavy amin'ny tianio mahafinaritra dia mahafinaritra ity ny pastera Rijasoa avy ao amin'ny trano fivavahana vaohaony oloko indray no miaraka aminao eny Apasika Mahajanga be ambadiky ny orinasa Komama na Pitani Pepe Baridaya Analakely izany. Ny anton'ity fotoana ity dia anetanana anasana mihitsy zany atsika mianakavy izay maharaka sy maheno na any alavitra any azy ianao dia tiapresika tiam-piandohana hoe manaovana ezaka rehetra ahafahanao mitady an'Andriamanitra amin'ity fotoana ngeza be raha mipitso asabotsy ity. Maro ny zavatra ataon'Andriamanitra isaky ny asabotsy isaky ny vavaka isika, be da be ny fijoroan'ny vavolombelona, maro ny sitrana, maro ihany koa no
miova ny fiainany ao ambadik'izay rehetra izay ka eo indrindra ry havana no oentinay anasana oentinay anetanana ary oetiko moa nyty androanyity zany anasanantsika mianakavy tsy akanavaka na iza satria mety hoanao a ny ankonanao amin'ny fianakaviana zany hoe itsika rehetra mihitsy no asaina ho avy ao anatin'ity fotoana ity ny zava-dehibe inko ambadikio dia ampahafantarana mihitsy makasika an'ireo karazana mety ho asana devoly zany zay mifamatotra amin'ny fiainan'ny olona amin'ireo karazana tranga misy amin'ny fiainanao zao ianao maheno sy manaraka an'ity fanentanany atao amin'izao vaovao izao dia mety misy karazana ozona avy any amin'ny ray aman-dreny na ihany koa fahamisaviana vetivety eo dia tonga dia mitotongana amin'ny fiainanao asana devoly ny ao ambadiky reny tsy ahoana eo dia mikorotananareo mianakavy amin'ny fotoana tsy ampozina mihitsy zany dia ohatrany avy dia misy fiainana mikatso tsy mandeha amin'ny tokony ho izy dia ao anatin'izay rehetrarehetra izay no tsy maintsy fantarina hoe inona no mahazo anao satria amin'ny fotoana tsy fongotra na tsy miala eo amin'ny fiainan'ny olona anankiray zany zay karazana asana devoly zay dia na inona hoezaka na inona fampiasana vola ataony olona io dia tsy mety mamokatra izy potika foana ny fiainany ary tsy manjary mihitsy zany zay zavatra ataony zany mampatonga an'ireny karazana asana devoly ohatrany hoe misy rivotra ny anatin'ny kibole olona atao ny fitiliana tsy hita le izy satria rivotra inona aiza moa ny ahitana rivotra fa mandehandeha any anatin'ny kibole olona any dia ohatra mivangy anato mivadika ato manetsina any anatin'ny vavony any dia ohatra ny sepitra izy ary teo torana mihitsy reny zao trangana asana devoly misy indray isaky ny mampiasa voly ianao dia tsy mety hitombo mihitsy fa melany ary lany hatramin'ny masoko areny dia mindra mbola tsindray dia lany dia lany tapotra nanan'ny olona troso ianao nefa ny fiainanao tsisy miangana gaga ny olona hoe raha mivola nindraminao na million maro nefa ny fiainanao tsy mety mandeha ary raha ianao ary mametra-panontaniana hoe fa maninona ary ty fiainako ty misy olona rehetra manao zavatra kely zany ohatra ny vola kely ny ampiasaina fa ohatra ny miodina ny azy fa misy olona mampiasa vola be fa tratrana problème tsy fetezany zavatra ohatra n'izany dia misy asana devoly eo ambadika andreny na eo amin'ny ray aman-dreny sy ny zanaka amin'ny fiainam-pitiavana diso fanantenana foana ianao ary efa mitady hamoy fo tsy mety tonga any amin'ilay zavatra eritreretinao mihitsy na dia ohatra ny hoe misy fafahana zany azy amitan'ilay eritreretinao dia ohatra ny tsy mety vita mihitsy fa maninona misy karazana asana devoly zay tsy maintsy ampahafantarina anao reny fiasan'ny devoly hoe mamotika mandrava ary mandringana mba tsy hahavarinanao zany ka andeha fotsiny ampiasa herin-tsaina herim-batana ampiasa vola nefany tratrana asana devoly ny olona anankiray mampiasa vola na mampiasa ny fahalalahany sy ny fahaizany sy ny fahalalahany olona nefa misy asana devoly izy dia tadidio tsara fa tsy mety tafavoaka mihitsy olona io ka ny tanjona voalohany indrindra hitohizanao anaty fanompoana sy hafahanao miomana ny mandrakizay ianao dia tsy maintsy potehana aloha ny fahavalo zay manohatra anao mba hahafahan'ny lalanao misokatra io lalana io tsy midimity ho azy zany io fahampotehana io tsy tongatonga ho azy zany ary io ny nampatonga an' Jesosy tonga dia eto ambony tany hamonjy ary tsy vitany hoe hamonjy fotsiny fa anamboatra hita aniso ary hanomana ny mandrakizay anao izao anefa ny tadidio raha mikorotana foana ny fiainanao dia tsy hilamina hatramin'ny ara-panahinao ary eo indrindra no anasanantsika andaminan'Andriamanitra ny ara-panahinao araka ny tenin'Andriamanitra manao hoe fakatsao aloha ny fanjakany sy ny famariny dia hanampy anao ny zavatra rehetra zany hoe misy zavatra ho asain'Andriamanitra ataonao aloha any amin'ny toeram-pivavahana dia tsy nina fa mifandraisanao fanapahan-kevitra hitady an'Andriamanitra ka ho anao liana ny amin'izay hoe fanapotehana ny asan'ny devoly fandravana ny herin'ny maizina izay dia asaiko ianao tonga eny amin'ny trano fivavahana vaokaon'ny olo koa rampitso asabotsy amin'ny 7 maraina apita ny EPP Bardin Analakely nao ambadika ny microfinance eny apasika zany na akaiky ny orinasa Komama zay mahafatana antsika off matato eo aloha asoanao dia asoanao ny fotoana manana anjara fa tena hoy hoe tsy hanenina ianao ary tsy diso fanantenana ianao ka eo amin'ny écran io raha ny telefôna fanao fa navatana pasteur Rijasoa ho antsika maheno amin'ny onjam-peo zany dia 034 21 753 50 034 21 753 50 na ny 033 76 388 80 azadino ary rapitso fa 7 ny volana diavintsika ty dia asoanao fotoana ampety anao indrindra tainy tompontsika mianakavy veloma tompoko ampifaliana tompoko no entina mandroso ao atokantrano eo amin'ny vaovao ho iraisa-pirenena no anoizantsika ny fotoana ny fampahalalam-baovao
anisan'ny firenena azo lazaina fa matanjaka tratra ny ilay avalana aretina coronavirus i Italie sy ny La France amin'izao fotoana izao. Ity fanadiadiana hoentiny sarapela-iva amintsika ity no mampahafantatra bebe kokoa ny fivoarana izay avalana aretina coronavirus izay ao anatiny ireo firenena maro manerana n'izao tontolo izao. An'ity kosa dia misy ny fananganana ny gouvernemanta vaovao eny antoerana ho arahantsika ny farampanazavana mikasika izay arahantsika amin'ny sarapela-iva. Après avoir obtenu la confiance du Parlement tunisien, mbola nametrahan'ireo parlementera fitokisana i Alias Frakfak ho filohan'ny gouvernemanta tunisianina indray. Betsaka ireo raha maika miandry an'ity gouvernemanta vaovao ity izay ahitana ministra miisa 30 sy sekretera jeneraly miisa 2. Nanao fianianana teo anatrehany besiny maro ny tenany fa hanao ny ezaka rehetra izay tratrany amin'ny fanatanterahana amin'ny antsakany sy andavany ireo adidy izay napetraka taminy mba ho fampandrosoana any Tunisie. La tâche sera compliquée. Emmanuel Macron aux côtés de Giuseppe Conte à Naples ce jeudi pour lutter contre le coronavirus. Efa mahery ny 50 ireo firenena ahitana n'ilay tsy mikaretina coronavirus eran'izao tontolo izao. Ny Kando ao Naples arak'izany ny filoham-pirenena frantsay sy ny prime ministre italiana Giuseppe Conte nijery ny fomba rehetra anakanana ny fianaka ity tsy mikaretina ity sy ny fanakalo hevitra amin'ny tokony atao amin'izay. Raha ny fantatra dia i Frantsa sy Italia no firenena Europeana tena ahitana ny coronavirus. Raha 230 no olona vo any Frantsa ary 500 kosa ny any Italia. Nahitana n'ity tsy mikaretina ity ihany koa amin'izao ny ao Nigeria, firenena afrikanina fahatelo ahitana ny coronavirus, taorian'ny Égypte sy Algérie. Nouvelle source d'inquiétude, un cas de coronavirus a été recensé au Nigeria. Izay no maresaka any ivelany amin'izao fotoana izao. Izay ihany koa tompoko lasy tompoko vavy no masaka azona roso tao anatin'ny fotoanany fampahalalam-baovao tamin'ity atoandro ity. Isaorako anao nanaraka ny antsipirim-baovao hatramin'ny farany. Isaorako ihany koa ireo teknisianina sy ireo namana mpanao gazety ny Aranisalahy nahandro namasaka nafahana nampita ny vaovao tamin'ity atoandro ity. Fa ny tena kosa mametraka ny veloma mandrapitafa ho antsika rehetra any tokantrano any veloma tompoko.